nouveauté any Jovena amin'ny salon de l'auto misy ataontsika hoe resaka teknôlôjia zany voalohany indrindra ny fanananay ilatsonay jauge électronique zay ahafahanay mijery ny qualité ny carburant rehetra ny amin'ny station Jovena zay zany alohan'ny tena maharia hoe Jovena rery manana ny ohatra amin'izao akoatr'izay ny faharoa zany ny resaka fisiny hoe laboratoire mobile ny zay circuler isaka ny station ahafahanay manaramaso ny qualité ny station tanjona amin'izany rehetra zany dia mba ahafahanay hamezana fahafahampotanteraka ny mpanjifo izay ankehitriny zany ray amin'ny telo zany hoe 1 sur 3 amin'izao fotoan'izao eto Madagasikara zany no mifidy any Jovena zay zany nateraka averiko voalohany ny resaka jauge électronique dia ny laboratoire mobile zay ahafahanay manaramaso ny kalitaon'ny produit eny amin'ny station dia akoatr'izay nefany misy offre ihany koa zany offre manokana aty amin'ny lancena aty amin'ny salon de l'auto dia ataona hoe tag RFID zany hoe ahafahana personnaliser ny tomobile tsirairay izay mampiasa ny carte mba ialana zany ahafahana hoe misécuriser indrindra ny achat ataon'ny mpanjifa eny amin'ny station dia akoatran'izay moa zany ny teknôlôjia ihany le ataona hoe lefa taga ihany fanarahanay maso an'ireo camion citerne rehetra milivre ny station fa ny antony maromaro zany hoe voalohany indrindra hoe ahafahana mivité any antsoina hoe rupture any amin'ny station dia eo koa ny hoe assurena le voilà mifapitoy ihany le qualité an'le carburant any amin'ny station heritaony zao premium zany no lancena teto Madagasikara ny zato isanjato station Jovena am'izao misy premium ny sahanay no miteny fa anisan'ny carburant tsara indrindra eto Madagasikara ny premium napiakatra indrindra zany ny ataontsika hoe vente ny station tena amin'ny Jovena ary nazahoanay ny fitokisan'ny mpanjifa satria misy manao économie hatramin'ny 3 ka hatramin'ny 8 isanjato zany hoe mety ho tonga hatrany amin'ny 500 solonjato ariary isaka ny litre zany ny fitotsiana azo avy amin'ny premium